Ny talata 22 aogositra 2017 lasa teo no nigadona teto an-tanindrazana ny Barea de Madagascar, taorian'ny faharesena iray no aotra nanoloana an'i Angola, izay midika fa tsy afaka hiatrika ny Chan isika Malagasy. Tsy nanakana ny mpankafy ny Barea hitsena azy ireo anefa izany. Inona moa zany efa hita iny Ramalala resy ny boakely a! Tsy atao makivy izy satria zay le baolina e! Comores moa naresy roa iray a, aller resy roa zéro, Maurice ary mpividy joueur gasy a, resy ataoko hoe mba resy bonheur aloha tsika fa za ndray zany tsy kivy a fa manome courage foana ny mpankafy baolina gasy na tsy ny mpankafy aza satria ny Madagasikara moa no anarana hoentina fa tsy hoe France na Brésil na inona de tokony ho faly daholo tsika tsy tsy atao makivy satria zay le baolina. Tsy ny mpankafy ihany fa na ireo mpilalao tsy voaantso tamin'ny lalao miverina ihany koa aza dia tonga nampahery ny mpilalao antsika teny satria hitan'izy ireo fa tena niady mafy ny Barea. Fahitako zavatra nataony banditsika tany ireo tena hita fa tena niady mafy, tena niady mafy dia mafy zany ireo tany e, tsy tsy hoe andeha hitsangatsanga dia andeha tany fa tena niady mafy ka. Nivoaka ny seranam-piaramanidina ary ny ekipa malagasy rehetra. Noraisin'ireo mpankafy tamin'ny fihobiana sy fankaherezana maro isan-karazany. Nampihetsi-po ireo mpilalao rehetra izany satria tsapa voadona mafy tamin'iny faharesena iny mihoatra noho isika eto an-toerana aza ireto mpilalao ireto. Mendrika anefa ny zava-bita na dia tsy tonga tamin'ny tanjona iriana aza. Fa ny parcours le Barea zany tena tsara e, zay ngamba mahatonga anay mitsena aty, zay tsy mijery hoe le resy izy na na maresy fa zay vonona mitsena satria le parcours ny baolina gasy zany zao nefa avo lenta, miakatra mihitsy zao zany ny afrikana vao mahare Barea zany de mangovitra daholo hoe efa tsy kilalao tsy ohatry ny taloha, za tsy miteny hoe tsy mahay ny taloha fa vao manomboka hoe mampatahotra zany le boay kely amizao le génération mahay baolina. Niara-nizotra ny mpankafy sy ny mpilalao ary ny staff nankeny amin'ny fiarabe izay hitondra azy ireo eny amin'ny siège-n'ny FMF eny Isoraka. Misy ny fiarahana naka sary satria niara-niady, niara-velona ary niara-maty. Manetsa be anefa mbola ho avy ho an'ny Barea de Madagascar. Ka de za zany a manome tsodrano foana ny Barea ze ho avy eo na ny efa nanao a tohizo ry zalahy fa tsara de zay ato aoriananareo foana manome courage a tsy maninona fa zay le lalao a tsy maintsy tafita tsika am can e de vita iny ny can iny koa moa resaka baolina tsy ankitsanina zany iny tsy maninona fa ny can koa zany mbola misy eo de tsy maintsy tafitra e. Tapitra hatreo ny aventure raha ny momba an'ity can ity. Izay na teo ary ny faharesena dia mitondra fanantenana amin'ny ho avin'ny baolina kitra malagasy.